sy Yahosoa. Dia mamerina ny fiarahabana antsika rehetra tokantrano indray ny tena ka ny ambasadaoran'i Yahosoa sy Adia no mandroso tokantranontsika ary faly miarahaba antsika rehetra izay efa mampandroso indray ato tokantrano amin'izao tsika miteny izao. Araka ny lohateny moa izany dia manaporofo tsika fahamarinana izany atao hoe Dada malala Yaya Faha izany. Izy ilay namorona ny lanitra, io lanitra aloha, lanitra ambony io izany, any ambony indrindra any. Ary izy koa no namorona ny lanitra eo ambony eo, ary izy namorona ny tany sy izay rehetra eo aminy. Mbola ho hazavaiko amintsika daholo moa ny firafitry ny zavatra any ambony any rehefa any aoriandriana any hoe tataka any ahoana ny any, indrindra fa ho an'ny olona izay efa maniry ny te ho any dia ho ampahafantarina azy tokoa izay zavatra izay. Ka amin'izany fotoana izany tsika izany dia hamaky ny soratra masina amin'izay. Ahoana ny hahaporofoana fa marina io Dada Yavah io? Dia mazava ho azy satria amin'izy mpamorona dia izao ny teniny, izy tsy tia mpanota aloha. Ka amin'ny tsy tia mpanota izany dia izay mpanota rehetra izany dia tsy tiany aloha. Ka mazava ho azy fa amin'ny tsy tia mpanota dia ny tanjony dia tsy maintsy hahafaka ny olona amin'ny fahotana. Ka rehefa afaka amin'ny fahotana ny olona dia tiany, dia izay ilay tena Andriamanitra marina izay. Manala ny olona amin'ny fahotana ny tanjony satria ny soratra masina dia miteny hoe izy tsy tia fahotana. Ka ny maha marina anazy izany voalohany dia afaka amin'ny fahotana izay miaraka aminy satria izay miaraka aminy no atao hoe miaraka amin'ny zanany dia afaka amin'ny fahotana reo. Izay izany aloha ny valinteny omena voalohany efa henontsika daholo moa izay fampianarana izay ary lava be izay an! Fa hiditra amin'izay tsika ao amin'ilay resaka teknika amin'ilay anarana izany. Teo moa tsika tamin'ny fampianarana tamin'ny laharana fahavalo dia nahita tsara mihitsy tsika raha vakintsika ilay tenin'Andriamanitra andraso kely aloha jerevantsika kely izay rankizy an! Ao amin'ny efa raisiko an-tsoratra eto ato daholo moa ilay izy izany. Dia nataontsika an'ilay teny hoe Yah izany an. Dia ny fanoratana ilay teny hoe Yah. Dia hitantsika ery amin'ny Sefer Torah Jiosy an, ao amin'ny, zany jerevantsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra ao amin'ny 15 deux, aiza moa ilay 15 deux? Ity ny 15 deux ity. Ah, 152 ity, aiza moa izany e? 115 deux. Averintsika vakiana tsara ilay ato an. Mbola ny 15 trois iny an, dia ato izany ambony ato izany 15 deux. Ity ny 15 deux ity. Atsika avoaka avy hatrany eo. Ito ilay hoe Aziv Zimraty an, ohatran'ny tsy amiko izy io angamba jerentsika amin'ny anankiray mihitsy. Aiza moa izy an. Dia aleo mihitsy tsika mamaky anazy direct izany rankizy. Ho antsika rehetra any an-tokantrano izany dia aleo tsika miaraka mamaky anazy dia izay tsika vao miditra amin'ilay fanazavana. Eksodosy a, ao amin'ny Eksodosy 15 deux na ny Shemot 15 deux no vakintsika izany amin'ny anaran'i Yehosua. Izao, nijery ny Baiboly hebreo tranainy tsika na ny atao hoe Sefer Torah. Ny atao hoe Sefer Torah izany a, dia ny bokin'ny lalàna izany. Izay. Ohatran'ny hoe Baiboly izany amintsika malagasy na amin'ny frantsay na anglisy hoe Bible izany. Hoe Bible. Fa amin'ny zareo Jiosy dia Sefer Torah no fiteniny an'io, dia ny bokin'ny lalàna sy ny salamo izany sy ny mpaminany. Dia vakintsika eo amin'ny Shemot chapitre 15 verset 2 na hoe Eksodosy toko faha-15 andininy faharoa. Exode chapitre 15 verset 2 izany, izay no vakintsika izany. Dia hitantsika eto amin'izay ilay teny hebreo izany an, manambara an'ilay filazana ilay anaran' Andriamanitra Yah, izay efa hitantsika eto izany, io izy io. Efa nazavaiko moa tamin'ny laharana fahavalo, androany tsika miditra ao amin'ny fahasivy an, mamantatra ilay anaran'Andriamanitra any amin'izay tsika araka ny famarihana araka ny hitantsika amin'ny soratra masina hebreo. Raha ny fahalalanay anazy aloha, raha ny ambaran'ny ambasadaorin'i Moussa Ziadia dia efa mahafantatra azy izany hatramin'ny voalohany. Fa mbola ho resahantsika daholo moa izany zavatra izany eny aoriandriana any fa aleo aloha vita ny fampianarana dia arakaraka ny fampianarana henonao ny ahafantaranao ny momba ahy. Dia ity amin'izay ary ny fanorat ny fanononana an'ity teny hebreo ity an, eo hitantsika amin'ny à gauche io ny tena teny hebreo an, ato amin'ny à droite kosany an ny teny an famakiana azy, Aziv Zimrat Gya Vahiri Lishua Ze'eri Vanveu Elohei Avyi Varummenu. Izany hoe izay teny izay izany dia midika hoe manomeza voninahitra, ny heriko sy ny hirahirako dia Yavah, Yavah. Izay. Ary Izy dia lasa famonjena ho ahy, He's become my salvation. Mel, ilay Andriamanitro izany. Amin'ny version anglaise dia izao ny dikany hoe 15 2, version anglais. Yah is my strength and song. Izany hoe Yah no heriko sady hirahirako. And He's become my salvation. Ary Izy dia lasa famonjena ho ahy. He is my El, Izy dia Andriamanitro. And I will prepare him an habitation, ary dia hanamboatra fitoerana ho azy aho, my father's Elohim. And I will exalt him, ilay dadako Elohim, ary andeha hankalaza sy hidera azy aho. Izay moa no dikan'izany raha adika amin'ny teny gasy izany izy io. Ka izany rehetra izany izany no ambara amintsika hoe tena ny fiantsoana an'io Dada Yavah io izany amin'ny soratra hebreo tranainy, satria ity hebreo tranainy ity dia tany manodidina tany amin'ny entre -400, -700, -400 tany izy io, raha araka ny fijerin'ny zareo hebreo amin'ilay fitehirizana ilay soratra moa. Dia izay no hahatonga antsika mijery hoe Ato amin'ity Hebreo tranainy ity no mijery an'io tsika izany mba hahafantaranareo ny fahamarinana. Dia hitantsika ato amin'izay anaran'Andriamanitra io hoe Yah. Io izy io raha amin'ny teny anglisy izy dia io ilay hoe Yah io an. Izao ny fanoratana anazy hoe Yod He. Ary ny famakiana ny Yod sy He dia Yah ny famaky anazy. Izany amin'ny teny hebreo. Dia izay no mahatonga antsika mahita an'ity hoe Yah. Ity tena Yah mihitsy ny famaky anazy amin'ny transliteration Israelienne dia mamaky an'le Yod sy He ry zareo an, amin'ny teny hoe Yah. Aleo ary ampianariko antsika kely izay teny hebreo izay an, ny fanoratana ny teny hebreo an. Tsy hoe koa ny amin'ny hampianatra ny teny hebreo za eto, fa ny tiako ampianarina eto hoe mianatra ny fomba fanononana ny lettre hebreo nareo izany an, izay ny ataoko eto izany. Dia ity izany le Yod, iny izy iny an, ohatran'ny prime kely izay izy izany, dia ity le He ity. Zao. Oh, lasa any ambony be. Lasa fafako kely ary any. Ampidiniko ambanimbany a. Iode. Vadika indray ilay izy. Iode de he. Zao. Tafiditra tsara izy zay. Dia ity ny atao hoe iode, tsy maintsy avetsika enana vetivetika mba hahatonga anareo hahalala am'izay manomboka eto hoe aiza no tena misy dikany ity ny atao hoe iode ny anaran'izy io a, iode. Rehefa mahita an'io zareo atao hoe iode ary ny famaky an'izy io dia i, i ohatran'izao ny famaky anazy. Ary ity indray kosany a dia ity ny atao hoe he, ka ny famaky an'izy io a dia na h na ah. Izao ny famaky anazy. Zao. Zao zany le izy zao anatsika rehetra zay mijery any tokantrano any. Zao ny famaky anazy. Zany hoe ny famaky an'ity iode sy e ty zany ataoko couleur hafa indray zany an. De zao. Ny famaky an'ity zany hono am'zao zavatra rehetra zao de hoe iode sy e de lasa hoe i an de na io an i ohatran'izao ny famaky an'io na hoe i an satria ah ny famaky anazy an de ah ya. Zany hoe tsika mamaky avy de la droite vers la gauche koa zao ya. De ho jerevantsika izy amin'io no tena nanononan'ny jiosy anazy i ve sa ia. De rehefa hitantsika fa misy nanonona an'io marina ao de aventsika vakiana am'izay le izy zany an, araka ny soratra masina, de ny famaky an'io zavatra io zany rehefa vao jerevantsika ato an, ny famaky an'ity zany an, ity le iode sy he ity, ity izy ity, de notononin'ny jiosy izy hoe Yah, Yah, io hitantsika io an, Yah famaky anazy, I-A-H zany, zay ny famaky anazy zany an, na hoe Yah. De hitantsika io mazava be io an, de hiverina am'zay tsika amin'ny transliteration directe eto am'zay an, de mahita tsara am'zay tsika ato ny famakiana hoe Azy Vzimrat Yah. Ka ity le famaky anazy zao io, io le transliteration an, aleo angamba ny cliquer-ko indray le izy an, de ho asehoko anareo an, amin'ny le resaka inona moa zany io, am'le fanoratana anazy an, io izy io. Ka ity Yah ty zany an, lay tenenin'ny soratra masina teo hoe. Ity izy ity dia ny fanoratana an'ilay teny hoe Yod sy He. Io ity izy ity. Io ny fiantsoana anazy zany. Zay, de reo avy eo enregistré-ntsika kely io. Ka io zany le hoe Yod sy He io an, ihany famaky anazy. Ka rehefa mahita an'io forme io zany tsika, de tsotra kely, tsy tokony hanova zavatra intsony, satria ny teny hebreo tranainy mahita an'io an, hoe Yah famaky an'io. Zay no nahatonga an'le tenin'Andriamanitra hitantsika tany amin'ny Salamo 152 hoe, ino moa le hoe Hallelujah. Aleo tsika hidirantsika kely zay sary zay. Ty le hoe Hallelujah. Hoe ny famaky an'izy io zany dia Yah ny famaky an'izy io, tsika rikatra amin'ny aiza moa izy iny? Tony ambany indrindra ato angambany. Io. Io le hitantsika ato le hoe 152 de Hallelujah. Io. Hitantsika tsara mihitsy le fanonona le teny hoe Hallelujah, zany hoe voninahitra ny Dada Malala Yah zany dikan'izay. Ka le dikan'ny Hallelujah zany an, de manome voninahitra an'le Dada Malala atao hoe Yah, Yah Yavah zany. Ka io le hitantsika tsara mazava mihitsy zany hoe ny fiantsoan'le nao le teny hoe Yod sy He zany de Yah mihitsy ny fiantsoana azy. Za zany hoe mijery kely io. Aiza moa zany izy e? Tsy haiko na ato koa le salama any ambanimbany iny angambany. Io zany hoe inona daholo tianao tenena ty? Ka za mamaky an'le dika teny ina moa? Ino zany ndraiky izy? Haleloia! Tehilim ty an, 151. Zany hoe engevantsika izy io an, ahitantsika an'izay ahitantsika, vakintsika indray ny psaume zany hoe Tehilim. Izay misy ny psaume, psalme, zay. 151. Atsika zany mahita an'ity hoe Haleloia. Io. Io le izy io. Ity moa zany hoe Haleloia. Ilay phrase amy voalohany zany miteny hoe raha avy aty amin'ny gauche tsika, droite tsika mankany amy gauche, de le voalohany indrindra amy farany ambony à droite amy teny jiosy io an, iny hoe Haleloia. De hitantsika eto zany le terme Yah ndray io izy io, io ataoko eo ampovoany io. Io le Yah io hitantsika eo. Hitanao tsara fa ny famaky an'io de tsy miova mihitsy fa Haleloia. De raha normal ny olombelona normal zany de tokony tsy hanova an'izany rafitra zany tsoa, satria hitantsika mihitsy fa efa manahirana ny olona ny famakiana ny tenin'Andriamanitra. Nefa ny teny mahagaga fa am'le manahirana anazy mihitsy vao miha novaovany araka izay mahafinaritra anazy. Nefa de efa hita mihitsy ny forme original fa rehefa mahita an'izao forme Yod sy He zao ianao an, nampianariko anao teo, de ihany famaky an'io. Tsy misy miteny ie mihitsy ny ato, na hoe io na iu na i, fa ihany famaky anazy amin'ny teny hebreo. Nefa antsika moa de ho gaga le amin'ny hadalan'ny olombelona rehetrarehetra, na hatrany amin'ny jiosy ara de adaladala be manova ny zavatra efa hita fa original. Any ka niala tamin'ny fahamarinana de lasa nivadika mpanota daholo, niady tamin'Andriamanitra ny farany. Ary rehefa niady tamin'Andriamanitra dia tsy navelana ny olona ny anarany. Ka rehefa tsy navelana ny olona ny anarany dia niantso Andriamanitra tsy izy io amin'izay. Nivadika hoe Jehovah e, nivadika hoe Yahveh e. Raha otrany ka tokony hoe Yavah no voaantso, lasa nivadika zavatra hafa. Ka rehefa niantso Andriamanitra hafa dia lasa nivadika tamin'Andriamanitra marina, dia io nataon'ny devoly kofona amin'izay nankany amin'ny tsisy, tsisy afaka amin'ny fahotana na ray aza. Izay moa koa tena zava-doza amin'io hoe manova anaran'Andriamanitra marina io dia tsy afaka amin'ny fahotana ny hiafaranao. Ka hitantsika eto izany ny tsindriako mafy hoe hitantsika fa anarana ity Yod sy He ity, rehefa hitanao io forme amin'ny teny hebreo an, dia ihany dikan'io ny dika zay. Tsy misy tokony hanovanao an'io hoe Ie na Io na Iu na Ii fa tsy mety izany. Ndao ary, satria efa hitantsika ilay teny hoe ny famakiana an'io dia hoe Yah, io mazava be io. Ary na dikanteny ato koa ary dia mbola jereo ange ny dikanteny ato hoe Praise Yah, dia io ilay soratra io mbola io. Praise Yah, Yah no famakiana anazy ato amin'ny teny hebreo. Ity mantsy no tena famakiana amin'ny teny hebreo ity, na hoe transliteration hebraika izany. Dia Haleloia! Ka rehefa nolazain'ny hebreo fa Yah no famaky an'io an, dia aza ovaina intsony ho zavatra hafa. Manjary tsy mety mihitsy. Tsy azonao atao hoe Yahoo io na hoe inona fa rehefa hoe Yah dia Yah. Ray izay aloha. Aperakitsika tsara ao anatin'ny sarintsika amin'izay izany fa. Rehefa mahita forme tsika ohatran'ity, mijery ery amin'ny sary ery daholo nareo an, rehefa mahita forme tsika ohatran'ity aleo ataoko amin'ny couleur mangamanga, rehefa hitantsika ity forme ity an, dia ny famaky an'io izy ny hebreo an, avoakako amin'izay ilay izy an, ny famaky an'ity ozy ny Sefer Torah ny jiosy, na ny Sefer Torah hebraika an'ny zareo hebreo zany an, zareo israelianina, dia ny famaky an'io dia I A H. Zao ny famaky an'io. Ary efa formule mipetraka izany satria inona moa no tokony hanovanao an'io intsony? Izany hoe hita izany ilay ilay lettre anankiroa amin'ilay hoe Yod, He, Vav, He. Io mantsy ilay ataon'io hoe tetragramme ity. Vao vakintsika any io. Dia hitantsika ato izao ilay quatre lettres io. Tsy hita ve? Ohatran'ny tsy hita marina tokoa aleo asorina. Aleo zany oratra. Io zany aloha efa hitantsika eo fa ihany ny famaky anazy an, dia aleo fafantsika amizay zany io. Fafantsika daholo izy rehetra rehetra de alefantsika amity amizay de lasa aiza ndray izy ty io. Zay, aleo fafantsika le izy an, dia koromintsika vetivetika amizay tsy matavy be le teo. Ela loatra. Zay. Hitantsika eto amizay zany satria le hozy le mpitondra fivavahana rehetra hoe misy an'izany atao hoe tetragramme zany, efa iny nazavaiko anareo hoe ty le iode le izy a, ataoko ambanimbany, ty le iode a, de ty le he a, de ty le vava, vava ndray famaky an'ity, de ty le he. Zao. Io no atao hoe tetragramme hozy ny olona. Ty no atao hoe tetragramme. Ataoko ohatran'izao ohatr'izao dia hitanareo. Tetragramme. Nareo olombelona no namorona an'io fa dia izay anaovanareo anazy moa tsy mampaninona fa io zany ny atao hoe tetragramme io zany an, ho any izay tsy mahalala. Ilay quatre lettres hoe iode, he, dia vava, dia he. Ny famaky an'ity indray izao mbola tsy hitanareo an, dia ny azy toko mavomavo. Ny famaky an'ity indray hozy ry zareo jiosy an, dia hoe vavo ny famaky an'ity. Vavo. Na hoe ve. Ve izany ny fanoratana an'io rehefa soratana io. Misy moa manova an'io hoe o, dia misy manova an'io hoe o. Fa rehefa jerevantsika ny hebreo tranainy an, dia ve no misoratra ao. Satria maninona? Ho jerevantsika eo. Fa eto tsika aloha dia mahita hoe ny fanoloana an'ity voalohany ity aloha izany an, dia efa tsy iadiantsika hevitra intsony fa ihany famaky an'io, hozy ny baiboly hebreo, ihany famaky an'io forme io, ary tsy misy iadianao hevitra laha amin'izany intsony satria efa ianarahantsika nahita teo ilay izy an, tsisy namorona mihitsy teo fa rehefa mahita an'io forme io ianao dia ihany famaky an'io. Ary ahoana indray ary ity ambiny ity? Ity indray izany ametrahantsika fanontaniana ity ity eto ity hoe ary ahoana ny famaky aleo tsy ataontsika an'ity fa mangamanga. Voilà. Ahoana indray ny famaky an'ity ambiny ity? Ahoana ny famaky an'io indray? Io izany no vakintsika hoe ahoana ny famakiana an'ilay vava sy ny he. Ny olona rehetra moa izao mijery amin'ny télévision daholo an, satria moa ilay fampianarana dia efa natokana mihitsy ny any ampitan-dranomasina. Zay mihitsy ny nahatonga anazy nivadika tany amin'ny numéro un, satria raha ny eto Madagascar efa be ny zay nomena anazy zay. Rehefa tsy nety niditra izy dia tsy hitako intsony zay atao. Ka tsy anah koa moa le teny fa ny tompon'le fampianarana, ka rehefa miteny izy hoe ampitao any ampitan-dranomasina ny teny fa ampy zay an, dia manampita mankany ampitan-dranomasina indray ny ambasadaoran'ny Osaziadia. Zay no mahatonga le fampianarana very hatramin'ny voalohany. Dia mety gaga nareo any amin'ny radio hoe ohatr'izay nge tena tsy mety n'inon'inona. Ka tsy hitako izay atao satria tena natokana ho an'ilay manana ilay télé mihitsy ngamba ity sary ity, nefa efa niezaka nanamboatra ihany aho hoe misy ny iode dia misy ny he ary misy ny vava dia misy ny he. Dia ny iode sy ny he izao no hitantsika hoe ihany famaky anazy. Hitantsika nanome toko sy andininy anankiroa aho teo hoe ao amin'ny bokin'ny Exodosy 15 2 sy ny Psaume 151 dia samy nahitana an'ilay forme ia daholo ireo ary ny famaky azy dia ia na hoe iode sy he. Izany hitantsika izany izay ny anankiroa amin'ilay tetragramme. Ahoana indray ny famakiana an'ilay faharoa? Mijery an'ity V ity tsika aloha rehefa avy eo indray. Ny vava izany dia atao hoe V ny famaky an'ity, eo efa afovoany io. Dia aleo tsika ny hamaky an'io indray ary hatramin'ny teny hebreo ary hoe ahoana indray ny famakian'ny Jiosy an'io mba tsy hisy zavatra hiova mihitsy ny eto fa araka ny namakian'ny Jiosy anazy. De ndao indray tsika, satria efa misy fanovana teny be dia be ao an-tany, ary io vokatr'io fanovana teny io an, de lasa tsisy afaka amin'ny fahotana intsony ny olona fa niala tamin'le tena original amin'le anarana. Ka raha vao niala tamin'le original ny anarana nareo an, de hatrany de tsy afaka amin'ny fahotana intsony fa hatrany de mpanota automatique. Raha vao diso mihitsy io Andriamanitra Ray io an, de ny fanafana ny fahotana mihitsy no tsy mi-existe intsony, satria avy any aminy le fanafana ny fahotana. Ary ny zanany no executeur na mpanatanteraka ny fanesorana ny fahotana, dia ny izy maty teo amin'ny hazo fijaliana iny noho ny amin'ny fitiavany an'ilay olona hovonjena, dia ny fanahin'ilay olona izay nisorana azy manakanokana manokana mihitsiny an, voninahitra ho anao Yahosoa malala noho ny amin'ny soa nataonao. Dia ndao antsika hiditra amin'ny hoe ahoana ny famaky an'ity farany ity izany an, ity Yaodasie farany ity, vavasie ity, ilay vavasie izany sisa no vakintsika hoe ahoana. Famaky an'ity. Ahoana ny famaky an'io? Point d'interrogation be amizay ataontsika eto a. Ahoana ny famakiana an'ilay vava se? Satria io ilay tetragramme io. Ny roa efa hitantsika, ny roa tamin'ilay efatra efa hitantsika, ary manao indray ny roa farany famakiana anazy, dia andao tsika hiverina arikatra amin'ny Baiboly Hebreo indray. Hiverenantsika indray ny Baiboly Hebreo ao amin'ny Bokin'ny Eksodosy no vakintsika indray izany, miverina indray tsika. Eksodosy 15 Dieu dia rehefa hitantsika ity an, dia hitanao tsara fa mazava amin'izay ny sainao ary hiteny amin'izay hoe normal afaka amin'ny fahotana nareo satria tafaverina ilay tena anarana marina feno voninahitra, Eksodosy indray 12 3 no vakintsika ho voninahitr'i Yehosua. Ary tena izany no tanjon'ny ZADA, ianao tonga soa aty amin'ny lanitry ny lanitra ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Io indray ary izy io. Iode, io izy io, alaiko sary. Alaiko sary indray ilay izy an, dia afindrantsika dia eo tsika mamaky anazy tsara indray. Jereo tsara ilay izy an. Aleo tsika aloha mandefa anazy ato an, dia enregistrer tsara izy dia izay tsika afaka milalao. Zao. Ty ary ilay sary zao ty. Ataontsika maitsomaitso eto io. Io le iod, he, vava, die. De raha mijery tsika de ny zavatra misy eto efa haintsika moa fa ity forme voalohany ity zany an, efa haintsika tsara fa ity forme voalohany ity an, de efa fantatsika ny fanoloana an'iny fa ya, ya ny fanoloana an'io. Araka ny baiboly hebreo tranainy. Ahoana indray ny famakiana an'ity anankiray eto ity? Ahoana ny famakiana an'ity anakaiky eto ity kosa izany? Iny. Ity indray hoe, ahoana ny famakiana an'ity vava sy ety hozy ny Baiboly hebreo tranainy? Ahoana ny famakiana an'io? Dia ho averintsika eo ihany ny sary fa tsy lavitra tsika. Ore, hay moa ity, inona moa? Efa nanova, efa ao anatin'le anona ity. De iverenantsika am'zay le izy a, inona famakiana an'ity hozy ny hebreo, io zany izy ity, ndreo mbola asiantsika point d'interrogation foana ato hoe ahoana zany ny famakiana an'ity a, ny voalohany efa hita fa ny faharoa am'zay no jerevantsika, de ndao antsika hijery, tsy ato, tsy tafiditra ato le izy zany, ndao haka sary am'ndray mandeha tsika zany. Atrika ny hijery hoe ahoana ny famaky an'io? Ty izy voalohany a, voalohan-dalana izy io a, iod he vava he, de zao izy ny famaky an'io, io. Io ny famaky anazy, io ia va io. De aleo ampidiritsika anatin'ny anina aloha. Ary eto mantsy no ahitantsika hoe vokatry le fanovaovana le anarana de tsisy miteny marina intsony le olona. Fa ho vaovainy daholo io zavatra rehetra rehetra io. Tsika zany miditra eo tsika zao, ty, de asiantsika soratra amizay. Raha ny voalazan zareo zany an, de le farany ndray, ny azy moa zany ty voalohany ty na tsy nataony tsy fantatra mazava inona ny antony zay le hoe hovaovan'ny olona araka an'izay mahafinaritra anazy ny lohany an, nefa de efa fantatra mazava le ny famakiana an'le Iaodasia anie ka ia. Atsika tsy hijery an'izay nanaovany azy izany satria io ilay vokatr'ilay fanovaovana io zavatra nataon'zareo olombelona io. Fa ny baiboly tranainy mihitsy ny amin'ny hebreo izay nametraka an'ilay anarana hoe Yah ilay voalohany an, dia nametraka mihitsy izy fa ny faharoa kosa, ity faharoa ity, ny famaky an'ity faharoa ity an, dia io mazava be mihitsy ny hoe va. Ity moa izany teny. Teny tandrefana eoropeanina zany izy io le WA io, fa ny tena famakin'io rehefa napetraka antsika am'izay ny fahamarinana, satria lasa hoe Yahweh izy raha am'izay fotoana zay, fa rehefa tena averina any amin'ny hebreo tranainy am'izay tsika de manonona am'izay hoe Yahva. Ka le farany ity zany, rehefa nivakina tao amy Baiboly tranainy hebreo de va ny famakinana io, oza zareo, va ny famakinana azy. Zany hoe ny soratra masiny hebreo de nahita fa le Ioda sy e de ia ny famaky anazy, ary ny soratra masiny hebreo koa nahita fa ny famakinan'le vava sy he de va ny famakinana azy. W moa tsy misy lettre W amy Jiosy, fa V ny misy ao, V ny misy ao. Misy olo amy teny hoe tsisy V ao, V ny misy ao, fa tsisy an'izany tsisy V zany ao, fa tena misy V mihitsiny ao. Ndao tsika nge kiariko an'izay kely ato hoe am'le teny io hoe tsy misy W zany eo, tsy misy V zany. Misy miteny za mantsy de meko anazy ny valy teny fa manana lettre V mihitsy ny hebreo. Aiza misy an'iny vava? Izy ty lettre V ampidirina kely angambany io lettre V io izy hoe vava na hoe V ny fanoratana azy. Mazava be mihitsiny io, V ny fanoratana azy io zany, de araka ny sound zany hoe na ny fanononana dika zany, feony sound le ato am'ity troisième case ty didinao ambanitsika hoe io le sound zany, ty V ty io izy io. Aleonay alaiko sary de meko atsika ny hevitra an'izy fa tena V mihitsiny io amin'ny teny hebreo zay tsy maintsy manazava amitsika, manaporofo ty ilaina zany am'izao fotoana izao io izy io de manao sary kely tsika zany mba tonga atsika mahazo sary de ty le vavy ty de io menamena ty le vavy ty io atao hoe vavy, V ny fanononana azy, ary ty ny fanoratana azy amy teny hebreo, ohatran'le prime hafahafa io. De ny fiantsonan'izy io amin'ny hebreo zany vavy ny fiantsonan'izy io rehefa mahita an'io lettre io anao ary ny famakiana azy de V zay. De amin'ny dika hafa koa moa izy, misy teny taty aoriana izy nisy nanovanovana, lasa hoe o, lasa hoe o, fa ny tena fiantsonana azy de V. Ka mamaly an'le olona miteny hoe tsy misy zany lettre V zany ao amy Jiosy, io ny V mivandravandra io fa mila mianatra kely hebreo indray ianao raha am'izay hevitra zay. Zay zany fanazavana kely omena antsika zany. De iverenantsika am'izay ary ny fampianarana. Ahoana am'izay zany le fampianarana teo? Ahoana zany le fampianarana teo zany? Ka ny fampianarana teo zany de mametraka mihitsy ny hoe ny fiantsonan'ity Andriamanitra raintsika ty, ray Dada Yavah io zany ty Yavah ty zany efa jerevantsika ny sary de ny fiantsonan'ity Yavah ty zany ataontsika sary mazava be ty ny fiantsona le tétragramme Iod io izy io, Iod de He de Vava de He io de zao ny famakina an'io zany Yavah. Satria efa hitantsika le izy ty zao nantsoina hoe Ya ty io zao nantsoina hoe Ya ty izy ty Ya io ary ty ilany ty kosany de nantsoina hoe Va ty kosa nantsoina hoe Va amin'ny hebreo tranainy. Ka rehefa natambatsika am'izay zay ino ny famaky an'le Iod He Vava He de mazava ho azy vakina fotsiny izy zao ny vakin'io zany hoe ty zany rehefa vakina am'izay ty asiako teny maka ty de hoe Ya Va zay io le Yavah io hitantsika am'izay le Yavah. De ny anaran'ny Dada Yavah zany zao sady atao hoe Ya no atao hoe Yavah. Iverenantsika am'izay zany ny dikan'ny sary satria efa mazava be iny iverenantsika am'izay ny dikan'ny sary hoe ahoana zany famaky an'ity Iod H V H ty de rehefa nahitan'izay teny zay tsika de mbola avetsika vakina soratana am'izay zany ty ataontsika mazava tsara am'izay ty fa hitantsika ry izy ty zany de soratana am'izay ataontsika mangamanga tsara ty zany de antsoina am'izay amy teny hoe Ya Va zay. Ny moa zany de gauche vers la droite de aleo azavaiko eto ambany eto indray izy, ato ambany eto za manoratra satria de la droite, azafady, de la droite vers la gauche izy. De raha soratantsika de la droite vers la gauche zany de ohatrany hoe aleo ty aloha fa ho enregistré tsika e, aleo ty ho enregistré tsika fa anao anakiray mihitsiny a, zay tsy mampanino antsika manao enregistrement ndre mandeha. Soratantsika am'izay avy aty amy gauche vers la droite a, de zao le izy zany a, de la, azafady, mifandipaka foana ny teniko, de la droite vers la gauche a. Ateto zany aloha izy a, iny zany baratsika iny, de ny ato zany a ihany ato, ary ny ato kosany zany a vany ato, vany ato. Zao le izy zany raha vakina am'izay. Ka andeha hiditra ao anatin'ny ina moa, ao anatin'ny tableau am'izay a, nazavako anareo ny tsotsotra, de zay am'izay nareo vao maharaka an'izy, satria voatery nazavaiko teo izy aloha. Reo am'izay tsika hiditra ao anatin'ny tableau a, rehefa nain'izay tsika rehetra zany, de hosoratantsika am'izay izy, iratsika am'izay ny tableau, aperakitsika am'izay le tétragramme, le fitenin'ny mpitondra fivavahana rehetra efa eninao hatram'izay a, zay nanovanova fahatany ny fahamarinany teny a, zay tena tsy mety mihitsy zany, fa tena mampidi-doza ny olona, na tonga ny olona lasa mpanota daholo ity zany. Rehefa vakiny ty a, de tsika tsara fa ihany famaky anazy teo ihany famaky anazy ia i a, de ty le asy ty a, de vakina hoe a ozy ny zareo a, ny famaky an'io a, de la droite vers la gauche tsika zao miteny a, ia, de la droite vers la gauche zany, zay ny namakina an'ity ia. De ahoana indray ny famakina an'ity faharoa ty, le iode sy vava sy io indray a, ahoana indray namakina an'io a? De zao indray ny famaky an'ity indray zany a, jerevantsika indray a, araka ny mbola teo ihany izy, ataontsika miova indray le couleur, ataontsika bleu indray izy a. De ny famaky an'ity indray kosany a, de v a ty io va v va, de ato a, efa njerevantsika tsara tao amy teny hebreo tranainy namakitsika an'io, tsy marina tsara mihitsy zay, fa atao amy teny hebreo tranainy a, nao amy Sefer Torah, Sefer zao fanoratra an'le Sefer Torah moa zay tianoratra Sefer Torah zay. Oh, takona indray ny lohany, aleo ataoko eo ambany Sefer Torah zao. Zao zany ny fanoratana ny filazana an'ity zavatra ty a, amy teny hebreo a, Sefer Torah, ka ny bokyny Torah no miteny hoe Iava ny fiantsoana an'io, ary zay mihitsy le fiantsoana azy any amy lanitra lanitra hoe Iava, ary zay niantso an'izay anarana hoe Iava zay a, de afaka ny fahotana daholo, ary tsy mahay manota intsoa zay miaraka aminy. Ary io lay niteraka ny anarana hoe Yahosoa, zay ho jerevantsika aorian'ity fampianarana ity. Rehefa nahita an'izay teny zay zany tsika, de mazava ho azy fa diso daholo ny ankoatran'io, satria tsy nitonony Jiosy zay. Raha rehefa voaraintsika io a, de apetrakitsika eo am'izay zany tsy mampety an'le hoe ina moa hoe Jehovah sy ny maro samihafa, ny Yaho, ny Yahovah zao, jerevantsika am'izay rany tsy mampety an'ireny, efa mazava izy zay. De ho enregistré-tsika moa zany aloha iny a, mba hipetraka tsara ato anatin'ny fitadiditsika, satria ho aviantsika foana reny rehefa avy eo a, anaovana fampitahana, anaovantsika fampitahana. De miditra am'izay tsika ao anatin'ny tableau-tsika teo ihany, satria ao amy tableau am'izay no anazava ny zava-drehetra zany a, ho antsika re tokantrano. Efa nazavaina teo zany fa mifamaky an'ity ioda ty a, araka ny teny hebreo, tafiditra ve ioda, de hea, de vava, de he, io tétragramme io, de ny famaky an'io zany efa nambaran'ny soratra masina hebreo teo fa Iava ny famaky anazy, tsisy edikevitra ntsony, efa mazava io a, ia va zay zany ny tena original an'io, zay tsindritsika tsara io zany ao amy Sefer Torah ny Jiosy. Ahoana zany no nanovan'io Jehovah le protestanta? Voalohany aloha, tsy nitonony Jiosy, efa hitantsika teo le tsy nitonony Jiosy, satria le Jiosy namaky anazy hoe Iava, efa hitantsika teo mihitsy le izy rehefa nampianarina teo, fa ny katolika romana moa de novainy Iave fotsiny zao le izy, de zay ny tsy napety an'iny atao hoe tsy nitonony Jiosy le izy. Ny katolika romana nahita an'ilay hoe mba tononina ia ihany le voalohany, fa rehefa atao am'le faharoa izy a, na vadiny valy izy na vadiny vely izy. Nefa hitantsika tsara tao amin'ny Baiboly Hebreo fa Iavah no fanonona azy satria Iah efa hitantsika ilay voalohany ary Vah hitantsika tamin'ilay faharoa. Ka ahoana moa izany lasa nivadika Iaveh tampoka fotsiny teo? Hitantsika izay ny tsy mampety an'izy. Vakintsika aloha izany hoe diso ilay Iaveh satria maninona lasa nataony an'izao ny anazy. An'ny katolika romana izany ity. Iod, manomboka eto izany dia diso a! Ho an'izay mijery sary, diso daholo manomboka eto. Diso ny Jehovah, diso ny Yaveh, ka Yaveh aloha no jerevantsika aty, izy ara mba akaikikaiky an'io. Raha jerevantsika ry Yaveh a, dia ohatran'izao amin'izay ilay izy. Raha misy miteny hoe, aiza no mahamarina ny teninao? Dia tsotra kely ny mahamarina anazy a, afaka amin'ny fahotana izay rehefa niantso an'io, fa nareo tsy afaka amin'ny fahotana rehefa niantso zavatra hafa. Izay fotsiny ny valin'izay. Tsy sarotra mihitsy ange ilay izy e. Zao. Fa naninona zany lasa nanao an'io Yaveh io ry zareo? Ka amin'ny misy zany le mpandika teny taty aoriana aty a, nanovanova an'io anarana io araka izay mahafinaritra anazy. Zay no nahatonga ny sasany nanao hoe Yahovah, ny sasany nanao hoe Yeveh, ny sasany hoe Yevi, ny sasany hoe Yiveh. Misy daholo zany a. Misy nanao hoe Yehovah, misy nanao hoe Yehovo. Satria manovanova an'io lettre io a, azon'ny olombelona atao. Dia izay no nahatonga na tsisy afaka amin'ny fahotana na ny iray aza. Fa ny katolika romana kosa dia nanakaikaiky ny marina satria mba nahita ny lohany izy fa saingy ny tao amin'ny aoriana novainy amin'izay ilay izy. Dia izay no nahatonga antsika hoe andao tsaraina ao amin'ny teny hebreo fa tran dia diso io. Dia rehefa nojerevantsika ny baiboly katolika romana dia rehefa ny ao amin'ny baiboly katolika romana dia misy soratra hoe Yaveh ny zareo. Dia andao jerevantsika amin'izay ny hahatonga an'ilay Yaveh. Ataontsika amin'ny teny amin'ny soratra maitsomaitso. Ity koa lesy dia ohatran'ny tsy dia tsara ilay hoe mangamanga. Izao. Ity voalohany ity izany an, tsy novaina fa Yah ihany ny teto. Yah, aleo averina amin'ny. Ity izany nataony hoe Yah ihany ity. Yah. Io izany tafajanona Yah io. Fa teto amin'izay izy an, tsy hay mihitsy izay nahazo an-jareo. Raha ny normal va no tokony vakiana an'io satria hita tao amin'ny baiboly hebreo tranainy le va dia zareo nanova ny otrany dia direct fotsiny hoe vy fotsiny zao dia zay no nahatonga ny hoe dia simba le anarana nanomboka teo a nataony ety nataony e nefa antsika mahita tsara ao anatin'ny soratra hebreo teo fa tsy vakiana ety soratra ty fa na i h na AH. Efa navoakako tamintsika tamin'ny maly ilay izy, tao amin'ny fampianarana ny numéro tsy haiko izay sept angambany izy iny. Ary azontsika averina eto nefa satria efa ato ange ilay izy e. Azontsika averina eto ilay izy. Ito ilay izy ito an. Oh, lasa aloha averintsika ato ato. Ity. Ity le he ty. Ny famaky an'le he a de AH na A. Io izy io. Ity, aleo alaintsika sary. Satria ity no mbola tsy azontsika sary teo zao a. Satria mpampianatra ny anaran' Andriamanitra Ray a dia tsy maintsy apetrapetraka amintsika daholo ny fomba famakiana azy amin'ny teny hebreo a, mba hahatonga antsika tsisy tsisy diso intsony amin'ny manaraka. Hoe zavatra tena nandeha tao anatin'ny fanaporofoana anatin'ny soratra masina hebreo ange le sary e. Ity le famakiana anazy zao io. Dia ity le hety eto akaiky eto ity. Io le he zao. Dia ny famakiana anazy izy an, sarahantsika amin'ity, na H na AH. Io vanavana be io. Na hozy izy H, na hozy izy AH. Zay ny dikan'ity, ho an'ny tsy mahita zany. Dia safidianao zany na io H na H. Fa tsy misy nanoratra mihitsy ny hoe EH. Ary raha le otrany ka le vava no nanontaniantsika, le vava ndray tsy misy hanina koa tao. Koa ndray. Voatsipika fa za ty manipitsipika amin'ny tanako mihitsy. Tsy manino zany. Aleo ndray tsika hamaky indray mandinika an'le soratra ary e. Raha no miray jery an'le V ndray tsika, dia tsy misy hoe V V hoe mifamaky anazy, fa reto ny fanolorana anazy indray, hatrany amin'ny vaovao na ny taloha. Io le vava zao io, tsy haiko hitantsika amin'ny tableau hita tsara izy io an, dia ndao ndray ange alaintsika sary, fa tsy nahita eo izany mihitsy nareo le indray mandeha ary ny ancien ty vakiteny ty an, ancien ty. Aleo fa diso le nanaovako anazy teo. Ary mila mijery sy mianatra tsika satria mahasoa anareo zao zavatra zao an, mba tsy hisy hamitaka anareo satria lalana mankany amin'ny fiainana mandrakizay mihitsy ity jerevantsika ity an. De alaina sary moa loka ilay izy, za tsy naka sary navoana azy teo. Zay an, de alefantsika ary an, de hijery an'ilay Eodasia tsika, voilà, zay an, de ny amin'ny farany indrindra tsika mijery anazy an, de izy ty an, de lokotsika am'zay amy sary an, le vava ty zany an, rehefa nijerevantsika indray an, de ty le vava zao ty, ty le vava ty. De ny famaky an'io tena izy zany an, raha amin'ny am'izao tsika miteny zao an, amin'ny zava-misy am'izao tsika miteny zao, de ve ny famaky an'io. Ary raha tany aloha tany kosa izy an, de ty zany nisy fandikana efa taty aoriana, tsy tany amin'ny taloha, fa ny famakiana an'io tany voalohany zany de nasesisy niaraka an'izy an, ve ny voalohany tamin'io ty. Ty moa teny ina moa? Teny eropeana tandrefana, fa ny famakiana io zany ve ny tena famaky an'io, satria ny Jiosy tsy manana W zany fa ve ny anazy. De ORU, de zay no mahatonga ana miteny hoe ny famakiana ny V ty tsy misy hoe EV fa V tena V mihitsiny, na O na O, araka ny taty aoriana. Fa ny original tany aloha tany jerevantsika fa tena V ny teo an, ary ahasy nanarakaraka anazy. De zay zany ny hitantsika hoe diso le Yahvé, satria le famaky an'le H ahasy na H, ary ny famaky an'le V a V fotsiny zao, na le V mivadika double O na mivadika O. Zay le izy zay. Zay moa idirantsika am'le fanazavana ataon'ny sasany hoe lasa mivadika O ndray hono io, ho azavaiko daholo nahatonga an'izay. Fa ny original ny teny hebreo zany an, de V sy heny eto an, ka rehefa V sy heny vakina de tena V ty an, ary na io H na AH. De rehefa mivaky, ndao raha vakintsika indray zay sary zay zany. Averintsika indray le izy an. Raha am'izao sary zao de tokony zao indray no mandeha. Raha am'izao sary zao de tokony zao indray mandeha. Raha ohatra zany ty an, raha normal zany de tokony zao indray famaky an'io an, raha amy normal tokony zao no namakiana an'io zany an, IAH, ty aloha zany tsisy diso. Manomboka eto io zany de tokony hoe V, de na io VH, Iav na Iava, tsy misy afa-tsy zay mihitsiny io, Iava. Ka ity nefa tsy miteny ty Iav ty, Iav, fa ty Iava ty no miteny, ary io no notenenin'ny Jiosy. De mazava zany fa tena diso mihitsy le teny nataon'ny Baiboly katolika romana hoe Yahvé, tena diso hatrany am'le Andriamanitra ray. Diso hatrany mihitsiny io an, de mazava zany fa tsy mety zay sary zay. Ho alaintsika sary indray zany, satria efa nareo moa zany efa zany maka sary anazy an, de afindrako aty mba atao ho fanaporofoana amintsika hoe misy ny fampianarana efa nandeha. Aiza moa zany? Ato le izy. Izy ty koa ka tsy ato indray izy teo. Io ka. Ay, tsy eo le izy. Ty zany no alaiko sary ty, de lazany amintsy indray. Zao, zay vao maka sary, zay vao makato, zay vao makato, zay tsika vao makato, de tafiditra ao anatin'ny fampianarana le izy. Fanazavana fototra ao anatin'ny soratra masina ny fisian'le fampianarana hoe io a, fa hitantsika am'izay ny nadiso an'le Yahvé a, hoe Yahvé tsy ao anatin'ny fanonona mihitsy, satria raha farafara azy tokony hoe Iav, de VH ny fiafarany, fa nefa tsy izay ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah jiosy, fa ny hitantsika eto anatin'ny Sefer Torah jiosy ny vakintsika eto de hoe Iava, de mbola manamarina foana hono zay an'le hoe io ambony io ny famarinana manamarina an'ity zany a, ty sary ty hoe manondro foana fa Iava ny marina. Yahvé zany tsisy, satria tsy ao anatin'le ina moa, tsy ao anatin'le ina moa le alphabet jiosy tranainy. Ozy nareo hoe fa nga io alphabet jiosy nga io nataonao io? Tena alphabet jiosy tranainy mihitsy io an. Ary jerevantsika kely zay nareo ka te hijery ty, bakeo kelikely tsara nge ty. Un ozy izy a, in use between 1000 before Yahushua and 1000 before Yahushua. Zay le izy. Zany hoe tany amin'ny l'an 2000 talohan'ny nahaterahan'ilay mpamonjy, tany amin'ny l'an 0 zany natao repère, de mbola moins 2000 anisan'io. Zay zany le tany amin'ny voalohany. Zay zany ny original. De le tany amin'ny voalohany zany a, ity le zany resana zany. Ty le early zany tany alohany, middle tao ampovoany, late taty aoriana, taty amin'ny zao vanantsika zao zany. Ka ny early tany aloha tany zany a, ilay hoe earlier izy ny anglisy, de W ny fiantsoana an'io. Zay le tiako tenenina aminareo zany. Io. Zay le voalohany tany aloha tany, W ny fiantsoana an'io. Ty zany zany teneny zany, io teneny io hoe W, satria io no tao anatin'ny case-n'le tany aloha, de io ny fiantsoana anazy. Vava ny fiantsoana an'io a V. Ka ny tany amin'ny andro taloha, tamy l'an moins 2000 tany, de V ny fiantsoana an'io. Zay aloha lay alaitsika sary mihitsy izy a, de ito V io zany ny iantsoana anazy ty a. Zay le hoe earlier, tany aloha tany. Voatery alaitsika daholo zao mba hahatonga an'ilay ino early zay. Ndao vakitsika tsara l izy a. Voilà, asiatsika soratra am'izay l izy a, menamena sarahantsika izy a. Io ty le tany amy taona moins 2000, moins 2000 zany tany aloha tany, moins 2000 zao. Ta moins 2000 zany, de io ny iantsoana anazy a V. Fa natao eropeana moa ty, satria eropeana nandika, de ataony hoe W, fa V le izy zany zay. De matoky am'izay afahantsika tsara am'izay ny fampianarana mikasika an'io hoe tena tsy izy marina lay antsoina hoe ino moa Iave teo. Entindrayntsika amin'ny fanazavana manaraka indray zany a, ho fafantsika indray le ataontsika migoma. Ahoana indray zany a ny famakinana ny mahadiso an'le hoe Jehovah? Tsika somary hijanona elaela kely eto, satria eto ny fototry ny fahamarinana eto. Fa mazava iny le Jehovah iny hoe tsy mety le izy zany, dika zay tena diso iny a, tsy nytonono jiosy zay nahatonga ny Baiboly katolika romanina hoe teny hoe tsy nytonono jiosy iny. Ndray tsika jery an'le Jehovah hoe mety ve le Jehovah, de fa mazatsika fa trany de tsy mety, satria ahoana tsy mampety anazy? Vao manomboka mihitsy ny eto de efa diso, satria eto a J ya, raha Y ny tokony eto a, nataony J indray. De le he teo a, le H teo a, raha tokony hatsotra de tsy maintsy a na H na A, nataony J le izy, de efa tsika fa tsy mety mihitsy ny izy. De ity indray a, raha ity soratra ity zany a, ty zany le he, raha ity soratra ity zany a, navadiny o, navadiny eo zany ty, de avy eo mbola nanampiana V indray. Ary eo no tena nahagaga mihitsy ny ina natonga an'ity lettre be dehibe ty o. De tato amin'ny farany izy vao nahita hoe va indray ny farany ty indray. Tato amin'ny farany nahita hoe va. Jerevatsy jerengeny hoe fahadisoan'ny olombelona e, tena tsy mety mihitsiny zany hoe hitany zany ty tereto ty. Tena ampianariko antsika avy eo zany ro hevitra anareo hoe zao no nahatonga an'zareo tena nanadiso an'io ty zao, mba hitany hoe va ihany. Ary ty zany a nataony hoe sirako indray eto a, ty indray a de nataony hoe J ty moa, de efa tsy miexiste mihitsy ny ty. Ary taiza zany ty O ty eo? Le fa ny tena mipetraka hoe ino ny ty O ty, iza na nimetraka an'io tao? Satria le iod he ve vava he a, io hitantsika io zao, fandika anazy J ny anankiray a, de va ny anankiray. Fa ahoana ty O ty? Raha mijery amin'ny satsika de hitantsika hoe inona ty O mipetraka ty hatrany, de hoe lasa niova anankidimy ny lettre eto, fa tsy anaky-efatra akory ny azy, fa lasa dimy io. Raha am'izao sary zao, raha efa tena vakina mihitsy io a, nivadika dimy io anarana io, satria ny quatre lettres de hitantsika hoe J a, ary ny deux lettres voalohany J, ary ny deux lettres faharoa ny va. Ary ahoana io O io zany, taiza io? De zay ny tsy mampety an'iny. Zay no nahatonga ny Baiboly protestanta miala tamin'io anarana hoe Jehovah io koa, satria tsy nytonono jiosy io. Hitanareo daholo zany le défaut an'le anarana zao io. Azavaiko tsara amin'io tableau io a hoe zao daholo ny antony mampadiso an'le anarana antononareo olombelona, ka tsisy afaka ny fahotana nareo, de namoromorona anarana any am'izay nareo rehefa avy eo a, araka reny ndraiky teboteboka ataonareo reny a, de nakany amy teboka tsy izy mihitsy ny hafaran'le izy. Raha anarana faran'izay tsotra sy tena atao hoe simple le izy a, ary mahafaka ny fahotana, ny tariny devoly nakany amy tsy izy, zavatra hafa antonon'olombelona taty aoriana zany daholo io navoanareo io. Zay aloha zany, fa de mazava aloha zany zay. Ny faharoa, tena ty Jehovah ty tena faratampony diso be mihitsy ny ty. Zay aloha ny fanazavana anankiray. Ndao le tsika sary, mbola misy fanazavana akaiky io koa mantsy omeko mikasika an'io Jehovah io, hoe zao indray no natao am'zareo tamin'io. Mbola azavaiko indray mandeha izy, sao de miteny am'izay le teolojiana hoe tsy izany kambo ny fanazavana an'io a, de aleo omeko eto indray ny fanazavana manaraka, fa tsy afaka miala eo zany nareo, fa ny zavatra nampianarinareo nge hainy zay adiady daholo, fa nareo aza mody mampiresaka fotsiny olona e. Aloha ary sorotsika ity a, fafantsika indray aloha le ino moa le zavatra eto ambany eto aloha, fafantsika kely a. Zany zany no mampadiso daholo ny anarana rehetra rehetra tononareo hoe inona no hadiso an'io? Dia izao no mahadiso anazy, ary ino mahamarina ny ahy fa dia io nampianariko anareo io. Zay. Aleo tsika zany a hijery. Ny fandikana manaraka zany dao ary a somary asiantsika fanamarihana kely dia zao. Ahoana indray ny fahadisoana manaraka ny am'le hoe Jehovah? Averintsika indray aloha lesy ohatra. Ioda, Hea, Vava, He. Hébreu carré moa zany ny fiantsoana an'itony fa taloha tony tena hafa mihitsy ny soratra fa aty aoriana dia nataon'ny zareo hoe hébreu carré anaran'io zany hoe mba tsy dia ho sahirana anao mamaky a dia namboamboarina tahaka an'izao a ny hoe mba zatra azo raisina sy azo soratana fa raha le ohatran'le rangitra koa be taloha dia tena tsy ho hay mihitsy mamaky anazy ary na ianao raha sahirana mijery an'io hoe inona tokoa moa zany ity raha ny olombelona tsotra dia ho sahirana amin'izay izy. Ndao ary a. Dia izao indray no nanaovan zareo an'io zany, ny fomba nanoratan'ny zareo an'io no novainy, novainy ilay izy, dia izao no nanaovany anazy an, zao nge jereo tsara ity fanovan zareo anazy ity an, araka ny nanovany anazy zany ity ataontsika ity an, ity an nataon'i Eoda ihany, dia nasiany deux points, le deux, le, andraso aloha, soratantsika daholo ilay izy, aleo aho handefa ampiako e, dia le, le, le niova zany no ataontsika volomparasy, nasiany deux points teto. Ka misy dika moa ko reny. Io zalahy vao deux points io ny eo ambany ity de ilay mivadika e io. Zany de mivadika e io. Ino moa zany anaovako an'ity teo aloha. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga. Voilà. Ohatran'ny maitsomaitso mangamanga de ataontsika an'izao an. De manarakaraka an'io zany le iode, le he. De de io an lasa manao hoe ie ty zavatra ty, noho ny amin'ity deux points napetrany eo ty an, de nivadika ie ny anaran'izy io, ndao nge ataontsika fotsifotsy e, ty mantsy raha vao misy deux points ohatran'izao ambanin'ny soratra hebreo an, de eo ny famoakina an'io, de ity zany lasa nivadika hoe ie ny dikan'izao, de zay nahatonga ilay hoe JEOH, de lasa hoe J an. Io moa ny azy nataon'i J fa zay no mahadiso anazy de lasa E. Zao! Zay nahatonga an'io J io zany nge ho jerevantsika rehefa avy eo fa tena misy an'io mihitsy iny an! Io le J io. Satria hitantsika tsy tam'le hoe Yahvé de nasiana deux points tao anatin'le le V, tany de nivadika V le izy fa tsy lasa hoe va, ohatran'izay. De rehefa tafiditra eto izy an, de ato indray an nasiany teboka ato. Nasiany teboka indray tato amin'ity he ity. Nasian-jareo teboka indray tato. Aleo ataontsika hatrany dia mangamanga be mihitsy ilay izy. Misy teboka ato. He tsy hita. Aleo ataontsika fotsifotsy ato izay. Nasian-jareo teboka eo anoloana an'ilay he. Izao. Indraindray moa ity teboka ity ataon-jareo eto ambony eto. Indray amin'ireo izany na eny ambony na eo amin'ny tehezana eo an. Dia raha vao io moa misy an'io ao anatin'ny lettre hebreu dia miova avy hatrany indray ny sens-n'ilay teny fa hatrany dia lasa misy o automatique ao anatin'ity izany. Ity izany an no lasa nidina ka novakiana hoe o. Izao indray ny fomba nanaovan'izy ireo anazy. Izay no tonga lasa hoe Jeho, ary ity nisy an'iny point iny na iny eo ampovoany eo an, na iny ery amin'ny tendrony ery. Afaka mijery an'izany nareo fa misy an'izany fandikana izany any ohatra nareo ka te hijery. De rehefa avy eo amizay an, nidina amizay ity vava ity an, zay vao nidina ity an, de ity nataony hoe V, ary ity kosany an, ato izy vao nanoratra normal hoe H A. Io ny fandikanana akaiky indray nahatonga ny hoe Jehovah. Sao nareo mieritreritra hoe tsy fantatra an'i Ziady ihany ny hevian'ny anarana? Fantatra tsara mihitsy ary tena io raha ny fanazavana ho an'izay tsy mahay, ho an'izay tsy mahalala ny hevian'ilay teny hebreo nareo, ilay tetragrama yod he vav he dia io no nahatonga an'ilay hoe Jehovah. Izay izay mazava fa diso ihany koa satria tsy ny tonon'ny hebreo izany anarana izany, tsy teny hebreo mihitsy io fa zatra petatoko be avy any ka hitantsika amin'izany hoe tena tsy marina mihitsy ilay teny. Tena efa niainga tao anatin'ny teo hoe trucage be loatra nefa anie anaran'i dada Yava zany an, tany amin'ny l'an moins 2000 no nahitana mihitsy ny hoe Yava no anarany. Tena mazava be mihitsy ilay teny hoe Yava ny anaran'io tamin'ny l'an moins 2000 tany. Zay. Ka mba toky aho fa voaraintsika tsara amin'izay ilay teny an, dia ho alefantsika indray sary an, dia ampirimintsika iny an, rehefa misy ilavana azy avoakantsika indray. Ndao atsika hamaky indray tsika, hijery indray tsika an'ilay ilay fandikana hafa indray nataon'ny olona amin'ilay hoe Yahovah. Izay indray no jerevantsika hoe avy aiza indray ilay Yahovah. Antsika miainga amin'ity tetragramme ity ihany tsika. Ahoana indray nahatongavan'ilay Yahovah sy Yahu? Dia anarana diso daholo ilay izy. Fa hoe mieritreritra hoe tsy fantatry ny ambassadeur ny osa Ziadiado izany. Izany no tonga namiteny anareo hoe tsisy zavatra miafina aminay izany fa izay aza nafenan-javatra. Fa ny famarinana, nareo manaonao foana ny tena izy. Izay no marina amin'io. Dia averintsika indray ilay Yod, Ve, fa io izy io moa. Dia Leia aloha izany an, averintsika tsara satria mety Leia. Napetraka an'zareo tsara Leia. Aleo averina hatrany voalohany. Ia ty an, aleo asiana couleur hafa ataontsika ia. Mipetraka tsara le ia, dia mipetraka tsara le ato. Ty ndray hitanareo anatin'ny baiboly amerikana ty an, le hebreo. Baiboly amerikana hebreo zany araka ny nanaovan'zareo fanadihadiana araka le fanaovan'ny olona io zany dia nanao an'izao ndray zareo. Dia aiza ndray le nahatonga an'le izy hoe lasa Yahovah? Ka ny Yahovah sy Jehovah mitovy ihany. Dia mitaingina eto ndray zany le nasiany an'le teboka kely ndray le eto ambony eto zany. Dia noteneniko anareo teo hoe nasiana teboka kely indray le ery ambony ery. Dia nisy an'ity indray ato. Dia raha vao misy an'io moa dia tsy maintsy misy o automatique ato. Zay. Na iny o na iny o. Zay. Zay ny fanaovan-jareo anazy. Na iny o na iny o, araka izay ametrahany anazy eo. Indraindray ny apetany ato ampovoany ato an. Raha vao zao mantsy izy dia Yahoo mihitsiny zao. Fa raha ary ambony indray izy dia Yahoo. Fa raha amzay sary zao izy zany dia Yahoo. Ndao re asoriko ity aloha. Aiza moa zany iny asorantsika an'ity. Ity ny asorina. Zay iny ny asorintsika satria ny anazy Yahovah. Dia izao zany ny anazy zany tena ity mihitsy zany izy ity an. Io. Ndao re angamba ity fafantsika kely koa ity. Tena apetrakitsika mihitsy ny amin'ilay tokony ho izy an. Zao an. Ho ato zany. Zao. Yahoo. De zay vao miditra ity makato an. V an. Ity makato an. H. De io no nanome ny hoe Yahovah. Satria moa le teny moa avy any amin'ny droite mankany amin'ny gauche an. De ity le Ya an. De miampy O ato an. Fa mifamadika daholo moa izy an. Yahoo. De va. Zao. Yahovah. Nony aloha ity teboka kely ity zao de niova le izy zany. Rehefa alefantsika zany sary a, de noho ity teboka kely ity a, de namoaka an'io. Vadika ho avy hatrany ny sary, lasa hoe Yahovah ny hiafaran'ilay izy. Zao ndray no niavian'le Yahovah. Zany hoe amboamboarina daholo le teny rehetra rehetra hanovaovana zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny. Zay. Raha zara tokony Yavah ny hamakiana anazy dia novaina Yahovah fotsiny izao. Zany hoe manampinampy zavatra, manampinampy teny tsy mandeha amin'izay laoniny mihitsiny. Ka itsika rehetra zany no ampianarina foana hoe zao ny vokatry ny ataon'ny olombelona dia tsisy afaka amin'ny fahotany ny hiafarany. Zao izy zao. Ka nareo mieritreritra mantsy izy, heverinareo hoe tsy fantatra le izy, tena fantatra mihitsy le izy fa zay ampianariko zay e, mahaiza mamantatra ny marina amizay sisa fa tonga ny fahamarina sy ny hatsarana de aleo mandeha am marina. Averiko tsara le teto a. Zao, Yahovah, de mivadika eo Yahovah io zany izy a teo ambany eto a, Yahovah, de nosoratan'ny olona amizay zay avy eo hoe, le olona tsy mandinika rehetra zany nanao hoe Yahovah. Zay anaran'Andriamanitra tsy izy akoriny zany. Zay no nahatonga ny anarany hoe Yahovah indray raha tsy mahay nareo. Hitanareo anatin'ny baiboly vaovao hoe any amin'ny hebreo moderina any zay an. Zay no mahatonga ny be dia be nanao hoe Yahoo satria nafoheziny ity anarana ity dia nanao Yahoo ry zareo. Misy indray nefa tsy nanao an'izay Yahoo zay an. Fa tena zavatra hafa mihitsy ny namakiana an'io tetragrama Yavah io an, tena novainy zavatra hafa tanteraka. Indray tsika jere hamaky an'izy indray zany, enregistretsika aloha ity. Fa misy moa ny sasany hoe nafoheziny ilay Yahovah dia nataony hoe Yahoo fotsiny izao izy. Izay ny anankiray. Fa misy indray nanita-kevitra farany lavitra. Izay ny atao hoe ny olombelona dia tsy maintsy mahita zavatra atao amin'ny lalan-kalehany ihany. Ity indray ny anankiray indray ity, hojerevantsika indray ity anankaika ity. Ary ity ny hamaranantsika anazy. Ny ny hadalan-dra olombelona rehetra rehetra io izany an, jereo ny hafaran'ilay izy an, izao ny hafarany izao. Somary fafantsika milamina mba tsisy hoe ho diso an, de vita aloha tsy de maka aina kely tsika, de hiditra amin'ny anaran'ny Zanak'Andriamanitra indray tsika aorianan'ny fampianarana zao mandeha zao an, laharana fahasivy ty hitantsika ty an, de hiditra amin'ny anaran'ny laharana fahafolo tsika. Samy mahazo ny anjarany daholo ny olombelona eto ambonin'ny tany na avy aiza na avy aiza, satria avoaka eto daholo ny hadalanareo olombelona, ze mba ataontsika hoe miezaka mafy manakaiky ny marina, fa ny sasany moa dia tena efa tsy hita intsony ze ilazana azy fa tena efa fa mivoana tanteraka mankany amin'ny tsy izy, ka tsika tsy hiditra amizay. Ahoana indray ny hevian'le Yahoo zany? Le Yahoo indray an dia ohatran'izao indray ny hevian'le izy zany. Ty an dia napetrany tsara foana le Mahia Nia voalohany io. Tsisy nandà an'iny zany mihitsiny. Tonga eto amizay kosa ny azy an, zava-doza nataony. Ity vava ty an nasiany teboka teto ampovoany. Ohatran'le fanaon'ny olona reny ihany zany e. Raha vao misy teboka zany eto ampovoany ato an, tany dia mivadika O ty. O avy hatrany no novakiana io zany, O, aleontsika ato zany e, O, Yahoo. Dia izao le maha Yahoo anazy. Io le Yahoo tenenin zareo io. Io le Yahoo. Izany hoe ity sary ity zany an, satria le ity teboka boribory ity mihitsiny an no mamoaka an'le terme hoe O. Raha vao misy an'io teboka boribory io zany eo anatin'ny lettre ny jiosy dia mivadika ho io, O io. Ohatran'ny hoe V na H na io H io asiana teboka ampovoany eo an, dia lasa ho koa ny anaran'io zany. Fa ny anjareo moa zany an, le vava nasiana io teboka io ampovoany an, ary ohatr'izao zany le izy, ity le vava ity, dia asiana teboka eto ataoko menamena, dia asiana teboka eto ohatrany an, dia hatrany dia mivadika hoe vo, lasa mivadika hoe O avy hatrany io zany. Lasa Yahoo. Zao no anaovan'zareo anazy. Ty vava ty zany efa misy teboka eo ampovoany dia mivadika O io. O azafady kay mizaha diso koa. O. Mivadika O io. Na hoe U. Zao ny famaky anazy. Ty zany le aleo asiantsika maitsomaitso tsara ty ho hitanareo. Ity vava ty an, ty le vava zany ty. Vava. Io vava io rehefa misy teboka eo ampovoany an, dia mivadika ny O ny fiantsoana anazy zao. Zay. Ary raha ty vava ty no no misy teboka indray eo amin'ny lohany an, le vava no misy teboka eo amin'ny lohany, ty vava ty zany. Ataoko sary indray, misy teboka eto amin'ny lohany an, asiana teboka ohatran'izao izy ny jiosy, misy fianarana moa filaza fa tsika tsy hiditra amin'izany. Dia miova indray ny anaran'izy io lasa hoe O. Lasa O tena O mihitsy ny fiantsoana azy. Izay no ataony hoe Jehovah. Fa raha vao ato anatin'ny andro izy dia nivadika hoe O indray. Dia izay no nahatonga ny hoe lasa hoe Yahoo ilay izy satria lasa O ity an, amin'izay hevitra izay. Donc jerevantsika, aleo ilay alaintsika sary ity dia ho hamariniko anareo rehefa avy eo sao dia voafafiko mantsy dia aleo ilay sary. Hitanareo tsara fa tena misy famakiana an'io O an, ao amin'ny teny hebreo teo, amin'ny lettre hebreo io. Ka efa taty aoriana io transformation io, dia io hitantsika io. Efa tatika hatramin'ilay troisième génération zany io an, efa tatika hatram-, efa ni-transformer-na ilay anarana dia zay vao nisy an'ity O ity. Fa ny tamin'ny voalohany V an, dia tamin'ny faharoa O an, dia tamin'ny fahatelo io O. Zay ny famakiana an'io zany, dia hitantsika tato ivelany tato ambany tato hoe, ny voalohany izy izy an, dia in use between 2000 to 1000. Dia ny faharoa, in use between 1000 to 100. Dia ny fahatelo, in use between efa taty aloha be zany, moins 400 400 to 200, 100 after Yahushua zany dika zay. Tamin'ny plus 100 zany. Ka ity trois ity zany an, nampiasaina tamin'ny plus trois, tany amin'ny plus 100 tany ho any vao nampiasaina. De zay le, satria ato le hoe voalohany an, ty voalohany ty an early, efa ela. Faharoa middle, fahatelo an late. De jerentsika am'zay le izy an, le tao am'le fahatelo zany ty dikanteny ty, tamin'ny voalohany W an, tamin'ny faharoa O an, ary ny fahatelo U. Zay. De zay no mahatonga ny hoe azo vakiana V io, azo vakiana O io, azo vakiana U io. Ary afangaron'ny olona am'zay. Nefa tena misy famakiana an'io araka ny fotoana hoe raha tany aloha de V, tao voalohany nisy nanao hoe O, ary taty aoriana nisy nanao hoe U na hoe U, de io hitantsika io izy zany dikan'izay. Ka arakaraka ny vaninandro sy ny fotoanany le izy zany. De reny le hoe tsy miova le teny fa I foana hatramin'ny farany de I foana. Taloha hoe K sy KH de K foana, ohatran'izay. Ka zay moa zany mandray ohatra ny tiako tenenina amin'ireny teniko ireny. Ny tiako apetraka aminareo zany de hoe tena misy fiteny izy io an, de ny fomba fanaovana an'izay an, io nge jerevantsika fa misy nandefa an'izay taty aminahy taty, andraso kely e, jerevako kely zay. Hoe ty le famaky anazy an, za jerevako raha ato ihany le izy na tsia. Ty izy ty. Ty izy ty an. Ty zany le hoe V an, io hitanareo io, V an na O an na O, io izy io an, de ty ry zareo ty, io le vava io an, de zao le fanaovana azy, ty an V izy raha ty amy voalohany ty, io le tamy andro taloha, de O izy tamity. Za zao za sao ataoko ino ataoko tazomina an-tsary mihitsy am'zay de tsy very zao, de tsy very intsony izy am'zay. De afaka tena manazava tsara aminareo za. De ndao am'zay ary ary jerevantsika kely izy an. Ty zany zao le O ty, ty an le vava, vava moa azafady indrindra. De ty izy a le antsoina hoe O, tena O boribory, ary ty izy le misy an'le teboka afovoany atao hoe U na O, zao, io izy io, ho antsika rehetra zay mijery a, de io izy io. Alaintsika sary indray aloha sao de tsy hita ny nalehany. Zay a le nazavako amintsika hoe mi-existe io soratra io a, fa arakaraka ny vaninandro am'zay hoe efa taty aoriana izy no misy namaky an'io O io a. De ny tany alohaloha tany izy an, tao ampovoany lasa hoe ô, zay. De itsy, oa e, inona moa zany izy zany? Tsy niseho le sary. Mampiseho sary moa tsika zany, iza moa zany? Tsy hitako le izy teo. Tsy hita le sary. Tsy maintsy mamerina tsika zany aloha fa tsy hita le sary teo. Tsy hita le sary an. Ty izy ty. Misy message miditra be zay. Zao, io izy io an, ty le voalohany ty V a, de O a, de O zay no famaky anazy. De io le araka le vaninandro noteneniko teo hoe nanomboka tany amin'ny andro taloha izy an, de V. Nanomboka taty aoriana izy an, lasa O, ary rehefa taty aoriandriana kokoa izy an, O. Io zany le tamin'ny amin'ny andro moins 2000 zao ty voalohany ty. De le O zao le tary amle moins 1000. De ny O zao taty hatramin'ny taona moins 400 tany ho any de nisy nanova le izy zany. Zay le izy. Arakaraka ny vaninandro zany le izy ny dikan'izay ho antsika eto any an-tokantrano an, no nanovanovan'ny olona an'io. Ary ny zava-doza moa zany rehefa tena taty aoriana taty an, Dia samy nanonona azy ety ny tononina dia niala tamin'ny original amin'izay ny olombelona. Raha tokony Yavah no nanonona azy tamin'ny andro moins 2000, nivadika Yahovah, nivadika Yahoo, nivadika Jehovah, nivadika Yahveh, dia hitantsika amin'izay fa tena nivoana daholo ny olombelona, tsisy tao anatin'ny tonon'ny jiosy ilay izy na indray ary. Fa ny tonon'ny jiosy dia iny naveriko taminareo iny hoe Yavah, ary izay niantso an'i Yavah rehetra rehetra dia afaka amin'ny fahotana. Farana teo ny teny an! Izay aloha ny fandaharana voalohany an! Amin'ny fampianarana faharoa nareo afaka miditra ao anatin'ny telephone amin'izay an! Fa hatreto aloha dia mandinika tsara nareo an! Ary dia mirary soa antsika samy tena soa hanaraka ny fampianarana manaraka antsika aorianan'izay an! Ndao antsika aloha hivavaka hisaotra an'i Dada Yavah nahazo an'ny teny soa mahafinaritra izany hoe zao na zao nahita an'ilay Andriamanitra marina amin'izay an! Yavah no anarany. Tsisy afaka amin'ny fahotana izay niala tamin'i Yavah. Tsisy afaka. Satria maninona? Jereo moa ireny anarana niova reniko. Fa raha vao miova io anarana io dia ohatran'ny dia tsisy famonjena ao aminao. Dia tsisy afaka amin'ny fahotana nareo. Dia izay ilay loza amin'ilay izy. Ary rehefa tsy afaka amin'ny fahotana fa mpanota dia mankany amin'ny helo. Ino moa atao hoe tsy manota intsony an? Olona tsy mahay manao ratsy intsony. Tsy possible eto amin'ity planeta terre nareo ity izay an, raha tsy manatona an'i Yehosua nareo. Satria maninona? Rehefa tsy hita maso nareo an, manao ratsy foana nareo any. Ary ny devoly izay mangeja ny olona dia tsy maintsy mampanota ny olona na tiany na tsy tiany. Ka noho izany an, mirary soa anareo aho ho tonga soa, mazotoa amin'izay manatona an'i Yehosua, tapaho ny hevitra manatona ny ambassadeur an'i Yehosua izay mitory an'i Yehosua, dia ho tonga any amin'ny famonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay ianao. Mirary soa antsika samy tena soa hivavaka antsika. Misaotra betsaka Dada Mbala Yavah. Tsy maintsy manazava ny teny mba. Hamari-pototra ny fampianaranao. Mba hitoetra tsara ny teny fa tena famonjena ty omena ty ary fampafantarana ilay tena momba anao. Ianao ilay Andriamanitra Ray Yayavah, nanao ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra eo aminy, ary nanao ny lanitry ny lanitra izay any ambony any misy anao any. Lehibe loatra ny herinao. Tsara be ny hazavanao. Ianao ilay hazavana lehibe. Voninahitra anao Dada Malaiava. Tahio izay teny izay mba tsy ho very mihitsy fa tena ho feno ny fahasoavana sy ny hatsaranao, ho feno ny fiarovana avy any aminao. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malaiava. Hitany izay nitenenina tokoa ianao. Voninahitra anao mandrakizay. Amin'ny anaran'i Yahoshuah Dada Yavah Malala ô, anaovako an'izany vavaka izany mankany aminao. Haleloia. Amen. Dia mirary soa antsika rehetra samy tena soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana indray amin'ny manaraka indray. Veloma Tompoko.